Salamo fahatelo amby fitopolo. Salamo nataon'i Asafa. Andriamanitra mahasoa ny Israely tokoa, dia ny madio fo. Fa izao dia saiky nibolasitra ny tongotro, saiky nisolafaka ny diako. Satria nialona ny mpirehareha aho, raha nahita ny fiadanan'ny ratsy fanahy. Fa tsy misy fanaintainana amin'ny fahafatesany, ary fatratra ny heriny. Tsy mba misy manavesatra azy tahaka ny olona sasany, ary tsy mba azom-pahoriana tahaka ny olon-kafa izy. Dia izany no iambozonany rehareha toy ny rojo, sy itafiany fahalozana tahaka ny lamba. Bongo-tavy ny masony, miloatra ny hevitry ny fony. Manazimbazimba izy ka miresaka fampahoriana an-dolompo. Avo vava izy. Manao vava manakatra ny lanitra izy, ary ny lelany mandeha mitety ny tany. Izany no itodihan'ny olona hakany aminy, ary ny ranobe no rohin'ireny. Manazimbazimba izy ka miresaka fampahoriana an-dolompo. Avo vava izy. Manao vava manakatra ny lanitra izy, ary ny lelany mandeha mitety ny tany. Izany no itodihan'ny olona hakany aminy, ary ny ranobe no rohin'ireny. Ka hoy izy, Ataon'Andriamanitra ahoana no fahalala, ary manam-pahalalana va ny Avo Indrindra? Indro, ireny dia olona ratsy fanahy, miadana mandrakariva izy ka mitombo harena. Foana mihitsy ny nanadiovako ny foko sy nanalasako ny tanako tamin'ny fahamarinana. Azom-pahoriana mandritra ny andro aho, ary faizana isa-maraina. Raha tahiny aho nanao hoe, Hiteny izany aho, dia ho namitaka ireo zanakao. Dia nieritreritra ta hahalala izany zavatra izany aho, kanjo sarotra teo imasoko izany. Mandra-piditro tao amin'ny fitoera-masin'Andriamanitra, ka nihevitra izahay ho farany. Eo amin'izay mahasolafaka tokoa no ametrahanao azy. ary aripakao ho ringana izy. Ia! Raha ve indray pi-maso izy, levona izy, matin-java-mahatahotra izy. Tahaky ny anaovan'ny olona ny nofony ho tsinontsinona, dia tahaka izany, Tompo ô, no anaovanao ny endrik'ireny ho tsinontsinona, raha mifoha Ianao. Raha lotika ny foko, ka voatsindrona ny voako, dia ketrina aho ka tsy nahalala, eny, biby eo anatrehanao aho. Nefa izao, dia eo aminao ihany mandrakariva, mihazona ny tanako ankavanana ianao. Ny saina omenao no hitondranao ahy, ary rehefa afaka izany dia horaisinao ho amin'ny voninahitra aho. Iza no ahy any an-danitra, ary tsy misy ety ambony tany iriko tahaka anao. Na dia levona aza ny nofoko sy ny foko, dia mbola vatolampin'ny foko sy anjarako mandrakizay Andriamanitra. Fa indro, very izay halavitra anao, aringanao izay rehetra mijangajanga mahafoy anao. Fa izaho, dia ny eo akaikin'Andriamanitra no mahatsara ahy. Ianao, Tompo ô, no nataoko aroko mba hilaza ny asanao rehetra aho.